Mana charam chika jiabi zay mahita sy maregny fandaharana zay ataony mpanao gazety zao de isaorana moa nareo mpagnano gazety navy nagnadiady hoe ino marina ny raha misy fa maro ny resaka mandeha a gauche droite mikasika ny fahalasana ny tompotovavy Bezara Eliane Virginie Dimy ny Donia. Voalohany teniko angamba dia miondrika mpanajana amin'ny fianakaviany ny Donia ary mankahery an'zareo jiaby artista namana fa ny raha misy de karanty niditra ny fonja nosy be tompotovavy tamin'ny 16 juin 2022 nisy intimpation maromaro moa tamin'izay zay tsy ho teneniko le intimpation fa hoe niditra ny fonja izy tamin'ny 16 juin 2022 de rehefa niditra tao izy de tsy nanao crise tsy salama de aminay amin'ny administration pénitentiaire zany raha ohatra ka voafonja ray marary de manana zoa izy amin'ny maha-olombelona azy zoa fototra hitsabo de nalefa tany amin'ny hôpitaly. Rehefa nalefa tamin'ny hôpitaly izy tamin'izay de nahazo fahasalamana de niverina tao anatin'ny fonja. Nandeha koa ny fotoana nietsika koa ny krize ary efa saika ny evakena izy tamin'izay fa noho ny entimanana moa tsy nisy tamin'izay de voatery nanaraka fitsaboana tao nosy be ihany izy ka taty aoriana zany tamin'ny efa ray volana latsaka zay nanao krizy koa izy de nalefa tany amin'ny hôpitaly nitsaboana fa ny tena ny marina zany ny aretina nahazo azy zany dia aretina zay tsy azo tsaboana ntsony satria cancer de pancréas phase finale zany no nahazo amin'ny tompotovavy ka eto za zany de tsy anome tsiny an'iza an'iza fa mba mitantara fotsiny izay ny zava-nisy tamin'ny mombamomba ny tompotovavy ary magnentana atsika namana malagasy jiaby hoe mampalahelo ny aretina nahazo azo koa fa mandeha le resaka gauche droite hoe nahazo poison mitsindromina pikira tsy marina tompoko zay zavatra zay fa izahay de magnaja ny zon'olombelona ary niezaka na ny administration na ny fianakaviana de nahita fianakavianany tompokovavy de nahita tsara fa izahay tamin'ny administration pénitentiaire de tsy nialatra tamin'ny farany ary tena nagnano zay vitanay zay angamba no azoko lazaina fa raha misy fanontaniana hafa moa za tsy amaly an'izay fa zay ny zava-misy fa tsy le resahan'olona sasany zay miteraka resabe fa aretina tsy azo tsaboana nahazo ny tompokovavy cancer de pancréas phase finale zay nahazo anazy ka dia eto ampamaranana zany de mbola mamerina ny fankaherezana amin'ny fianakaviana satria tsy mora mamoy namana sy ray aman-dreny olo-tena ka de mankahery anareo fianakaviana jiaby izahay amin'ny administration pénitentiaire saotra tompoko.